Tsy antra ny anarako a, efa nilomano be tamin'izany mozika izany, mety hoe tsy afaka mipetraka amin'ny toeran'ny olona hoe tena hoe manana expérience indrindra amin'izany mozika izany ny tenako, fa efa azo lazaina hoe efa nilomano tamin'izany ihany aho. Mitantara kely ny tantarako fotsiny aho hoe za nisanatra tamin'ny za 7 taona tany aho dia efa nanomboka niakatra an-tsehatra nanao fiderana sy ohatr'izany aho, nitendry aho, ary tena hoe ny nahafantaran'olona anahy indrindra tany amin'ny Madagasikara dia tena hoe nitendry an'ireto aponga ireto aho, percussionniste moa filaza azy, dia tena efa nanomboka 7 taona zany nanao an'izay aho, zao aho efa 21 taona, efa mihoatra ny 10 taona zany no nilomanosako tamin'izany mozika zany aho, tamin'ny tontolo fiderana nefa koa tamin'ny tontolo hafa. Dia zavatra tiako holazaina aminareo amin'izao fotoana izao hoe tena nahafinaritra ary tena mahafaly ahy ny nilomano tamin'izany tontolo mozika izany ary tena nahitana zavatra be dia be aho. Vavolombelona ity an, dia teny ao amin'ny Salamo 146 2. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy aho hoe, Hidera an'i Jehovah raha mbola miaina koa, eny, hankalaza an'Andriamanitra aho raha mbola velona koa. Tena hoe carré izany ilay tenin'Andriamanitra ity an, tsisy mivilivily hoe raha any am-piangonana nareo an, dia midera Ahy sy mankalaza Ahy an'Andriamanitra. Raha amin'ny fivorian'ny tanora kristiana nareo an, dia midera Ahy sy mankalaza Ahy an'Andriamanitra. Fa raha mbola velona nareo an, raha mbola manam-pofonaina nareo an, dia midera Ahy sy mankalaza Ahy ny anaran'Andriamanitra. Tena tonga saina tamin'izay fotoana izay aho. Satria za tena nidera sy nankalaza an'Andriamanitra nampiasa ny talentako aho fa tena mbola nitsabaka. Tena tsoriko aminareo fa tena hoe nandritra an'izay parcours-ko rehetra rehetra izay aho, nanana fotoana aho tena hoe nidera ho an'Andriamanitra, dia nanana fotoana koa hoe tena hoe nitendry ny hiran'izao tontolo izao aho, nilomano tao anatin'ny animation, nilomano tao anatin'ny na hoe jazz sy ohatr'izany an, nisy fotoana koa aho tena hoe nikarama nanao an'izany an, tsy asa fivelomako ilay izy, za koa mbola kely tamin'izany, tsy hoe izany no niantoka anah fa tena nilomano be aho, dia tena mbola nisabaka aho, dia nahazo an'izay teny amin'izay aho, dia teny efa henoko foana izany, teny efa. Tsy vao androany izany ny henontsika raha hoe mijery an'ity vidéo ity ianao fa efa henontsika foana izany. Fa ny fanontaniana amin'izay mipetraka napetrako tamin'ny fiainako hoe iainako ve izany? Iainanao ve izany raha ohatra hoe kristiana ianao an, manana an'Andriamanitra ianao an, tena za marina ve ny fiainanao? Tena hoe raha mbola velona ve ianao dia hidiran'Andriamanitra? Raha mbola miaina ve ianao dia hankalaza an'Andriamanitra? Fa tsy. Za manokana tena vao haingana, vao haingana, vao haingana kely aho no tena nanapa-kevitra hoe aa raha nomen'Andriamanitra anah ny talenta ary raha nomeny anah izay teny izay an, dia tena hoe ho an'Azy irery ihany. Raha mbola manam-pofonaina, raha mbola afaka hihira, raha mbola afaka hitendry aho, dia ho an'Andriamanitra irery ihany. Tena hoe ho an'Andriamanitra, ho voninahitra n'Andriamanitra, ary tena hoe tsy hoe hisehoana, tsy hoe hampisehoana hoe za mahay, tsy hoe hampisehoana hoe izao ny ataoko, fa hoe Andriamanitra ô tena hoe mahafinaritra, mahafinaritra midera Anao, mahafinaritra mankalaza Anao, mahafinaritra manome voninahitra ny anaranao, dia tena hoe izay an. no tena nanosika ahy hoe tena ok izay, ok izay ny izao tontolo izao an! Na ahazoana vola io, na na mety hoe mampitombo ny expérience-ko io, ao amin'Andriamanitra tsara lavitra. Mbola ny tarika Christophe Ratrema ihany no miaraka amintsika sady mitaiza ny fo amam-panahy ihany koa ao anatin'izany hoe asa fitoriana izany. Misy azy mirahavavy eto, zanany aloha izy ireto e! Misy an'i Natiora sy Hosana kely manan-talenta dia deraina manokana ety am-piandohana, mbola ho avy ihany resaka miaraka amin'izy mirahavavy rehefa avy eo fa mbola hitodika aminao ihany izay Christophe hoe ahoana indray ary ny hevitrao mikasika an'ilay hoe tsy mihira ny hiran'izao tontolo izao. Azonao angamba ny tiako tenenina amin'izay hoe hiran'izao tontolo izao izay. Angaha moa isika, tsy miteny hoe ianao no miteny an'izay fa ahoana ny fahitanao an'izay. Isika anefany eto anivon'izao tontolo izao, ahoana ny hevitrao mikasika an'ireny? Ny fandresen-dahatra mety tsy mitovy fa araka ny efa nijoroako vavolombelona hatreny am-boalohany dia efa niaina tao anatin'ilay tontolo hafa mihitsy aho izany mialohan'ny antson'Andriamanitra. Dia mahatsapa sy mahatsiaro fahasamihafan-dreo zavatra ireo roa ireo mihitsy ary tsapako hoe azo atao hoe mahatafintohana ny hafa na mety hoe tsy mitovy fandresen-dahatra amiko. Tsy hiteny fotsiny hoe tsy mitovy fa raha niaina an'ilay izy fahiny aho dia tsy afaka ho afangaroko mihitsy ilay izy. Ilay afangaro izay tsy hoe tsy afaka hitia anao an'izany eny tontolo eny, tsy maintsy maheno ny hira rehetra zao ny zao ny hira henonao na eny amin'ny bus na eny an-dalambe mitabataba eny na tiany ataony amin'ny carte na tiany ataony ahoana fa ataoko angamba fa ny hamaliako azy dia hoe tsy hivoana amin'ny hoe efa voaantso voahiraka dia navaozina dia tsy afaka mivoana ny amin'izay intsony ary manentana amin'ilay fahatsaran'Andriamanitra mivantana to teniko foana moa izany hoe ohatran'ny hoe anatin'izao Paka izao mino aho fa vanim-potoana ataoko hoe tsy diso fiantefa ilay izy fa raha ny fanontanian'i Laingo dia kristiana izany tokony ho hanana fiainana kristiana 100% tokoa ao anatin'izay hozy izy hoe fa manentana moa izany faniriana hetaheta satria ilay fo sy fanahinao izany efa mahatsiaro zavatra manisivana ao anatinao ao tsy af- na eo tsy afaka hiala amin'izao tontolo izao hozy izy tena Andriamanitra mihitsy izany fa eo amin'izao tontolo izao io kosa Ity izao tontolo izao ity dia rakotry ny haizina, feno haizina. Fa ianao kosa rehefa nofidin'Andriamanitra hitondra fahazavana dia ianao izany ilay lampy. Tsy afaka miala eo ianao, tsy afaka tsy afaka hitokana ianao hoe izay efa izao ka tsy miaraorao aminareo intsony. Fa ianao kosa efa nofidin'Andriamanitra ho fahazavana dia raisiny izay toerana izay amin'ny alalan'ilay herin'Andriamanitra efa nomeny anao dia tsy hoe ianao manao ny fataony Fa ianao zany manana fandresen-dahatra ao dia mampita an'izay fa misy zavatra mifandresy lahatra mantsy ao, misy zavatra misy ady adim-panahy zany eo e! Samy manamarina ny anazy hoe manareo ny tery saina fa zay mbola mety aminay zao. Raisiko ohatra aminao fotsiny hoe raha ny tarika Christophe Ratrema zao hatramin'izay mihitsy dia isan'ny ataoko hoe iraka manokana angaha na antso ihany koa resaka animation évangélique. Dia le olona indray indraindray tsy zatra hoe vita ny mariage dia tena hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany animation tena antompo manontolo io fotoana io amin'ny alalan'ny fanentanana. Zay tsy midika hoe croiser les bras dia menoa ianao dia Henoy fotsiny dia hohano ny sakafo fa ao anatin'izay dia ady masina hoe asehoy izany fahatsaran'Andriamanitra izany amin'ny alalan'ny fanentanana ataonareo. Dia araka ny teneniko anareo hoe olona eo anoloanao io an, ady masina eo anatrehanao hoe nandray hafatra ve izy, resy lahatra ve izy, misy zavatra mba nampitanao taminy ve? Dia mientana ho azy ilay olona, tsikelikely eo, mientana amin'ny alalan'ilay fanentanana ara-pilazantsara. Ao anatin'ilay événement ka dia amiko ilay izy an, tsy hitsarako ny hafa fa ny iraka izay ampanaovin'Andriamanitra kosa dia ijoroako hoe rehefa an'ny Tompo dia an'ny Tompo an, dia manentana ny olona ny amin'izay maneho ny fahatsaran'Andriamanitra dia fiainana koa ange fa tsy foronina merci Laingo e, zavatra iainana sy tsapanao ilay izy dia maintsy manery anao foana hoe mba tiako mba hiainan'ireto manodidina ireto koa izany. Fa ianao tsy hiala eto amin'izao tontolo izao ity na hanampin-tsofina na henokasika hoe tsy maintsy ny hirako foana ny hiraiko eo. Fa amin'ny alalan'ny zavatra henonao sy hitanao mihitsy no manery anao hoe mbola misy zavatra takian'Andriamanitra izany mba hizarako amin'ireto olona izay mety tsy tsy mbola mitovy fandresen-dahatra amiko ary tsy afaka hanery azy aho nefa. Fa io asa fanahy hoe rehefa mba tiany na maharesy lahatra azy na mampangetaheta azy ilay zavatra nataonao an! Manaraka ho azy anie izy e! Fa tsy na i forcer azy hoe tsy maintsy izao ny ataonareo na tsy maintsy miova ohatr'izao nareo an! Fa ny zavatra tsapany eo aminao sy ny ataonao eo ihany an! Dia manaraka. Rakoto David Manjakavelo, fantatry ny maro amin'ny anarana hoe Manjaka. Mpitendry tao amina tarika mivony gadona rock no tena nahafantaran'ny mpankafy azy fony izy mbola niaina teo ambany ziogan'izao tontolo izao. Sao heverinao adala zaho Leo miandry anao. Ny reniny, izay marihana fa mpiandry, no nentin'Andriamanitra nikasihana an'i Manjaka. Rehefa narary ny reniny, aretina izay tena mafy sady tsy mora ny fitsaboana, teo indrindra no resy lahatry Manjaka fa hanara-dia ny Tompo. Notokanana mpiandry tany Ankaramalaza ny tenany tamin'ny 2011 ary taona iray taorian'izay dia notokanana ihany koa i Ranto vadiny. Hatramin'izao moa izaho mbola mpitendry vatamaro fitsoka foana ihany. Tamin'izany fotoana izany, nanomboka 8 taona aho no nanomboka nitendry an'izy io. Dia taty amin'ny faha-15 taonako aho izany nanomboka nampandihy, nanao an'ireny atao hoe bal ireny. Dia nitohy teny moa izany dia nanomboka miaka-tsehatra tsikelikely nanao an'ilay fifaninanana eny amin'ny sekoly ireny. Isan'izany ny tamin'ny taona 2000 nahazo an'ilay hoe Show Your Skill izay tamin'izany, concours de chant moa izy io tao amin'ny ESCA, niaraka tamina groupe-na rock ihany, groupe Kajy tamin'izany fotoana izany. Dia tao aorianan'izay moa izany dia nivelatra nivelatra dia nanomboka niakatra sehatra ambonimbony. Dia avy eo nampianatra mozika. Izay izany teo amin'ny lafiny mozika. Tao anatin'izany ihany koa dia tena tao anatin'ny fahatanorana tanteraka dia mandeha daholo ny zavatra rehetra rehetra fanaon'ny tanora. Namolavola sy nitaiza ny fanahy, Nanoro ahy ny marina mba ho arahiko. Fotoana mihitsy angamba izao ahafahana mijoro vavolombelona tokoa. Ny antony dia efa tena nandalo fiainana be dia be mihitsy aho teo aloha. Raha tsy hilaza fotsiny ahako hoe fiovana lehibe angamba ny amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona ny fifohana sigara, ny fisotroana toaka izay tena niainana nandritra ny taona maro dia nefa moa izany efa nanomboka tamin'ny 2008 ahako no nandray ny Tompo dia niala tamin'izany. Izay angamba izao dia fiovana tena ngeza be hitako teo, tsapako teo amin'ny fiainako izany. Fa manarak'izay ihany koa eo amin'ny lafiny ara-piainana, za izany izao mitory ny filazantsara satria amin'izao fotoana itenenako izao dia mpanompon'Andriamanitra voafidy ho mpiandry ahy izany tamin'ny taona 2011. Inona kosa Manjaka no torohevitra afaka omenao ho an'ireo izay manaraka ny fandaharana any an-tokantrano any? Dia tsotra e! Efa tena hita izao ny fiainan'ny zanak'olombelona fa tena mihazakazaka ho amin'ny faharatsiana ary hita amin'izany satria raha tsy hiteny fotsiny ahako amin'ireny olana rehetra mitranga eto amin'ny firenena, ny hala-jaza etsy sy eroa, ny ady lahy politika sy ny ady an-trano, dia any amin'ny baiboly izany efa manamarina fa efa manakaiky ny farany. Dia izay mba hanentanako ny tanora sy ny ankizy indrindra indrindra, aza dia variana ry zalahy sy ry zavavy fa ndao tsika mba hiaraka hitory ny filazantsara fa efa ho avy ny Tompo. Faly mandray anao dia tonga soa eto amin'ny fandaharana Stand Out. Miarahaba Miora dia miarahaba ny mpanaraka ny fandaharana rehetra any an-tokantrano any. Hanombohantsika ny fijoroana vavolombelona, tsara angamba aloha mialohan'ny zavatra rehetra hoe milazalaza mikasikasika anao ianao hahafantaran'ny any an-tokantrano hoe iza tokoa moa izany ny vahiny hijoro vavolombelona. Ny vahiny eto amin'ny fandaharana dia Ira Israel, izany hoe tamin'ny fotoan'andro moa izany mety efa fantatry ny sasantsasany ihany hoe tao anatina groupe Ira mpanao rock dia amin'izao fotoana izao manompo an'Andriamanitra. Taitra te hifoha, fantatro fa tsisy afa-tsy anao, mahay manefy izao faniriako izao Jeso. Fantatro fa ny Fanahy Masinao no afaka hitondra fifohazam-panahy ho anay, ho ahy. Fohazy aho, Fanahy Masina ô. Sokafy ny maso ny fanahiko Kasiho fenoy Sory amin'ny hosotra Fa te hifoha hahita anao. Andriamanitra intsony. Ary ny tena marina tsy hoe ianao no miezaka tsy hanao an'ilay izy fa tsy effort-nao tsinona ilay izy fa ilay fanahy vaovao napetrak'Andriamanitra ao anatintsika mihitsy, ilay fanahy masina mihitsy no tonga dia tsy compatible amin'ilay zavatra eo amin'izao tontolo izao. Hanome ohatra faran'izay tsotra aho. Za zao betsaka mety nahita ny tamin'izay nanao cabaret tamin'ny fotoan'andro. Za zao nankafy an'i John Bon Jovi tamin'ny fotoan'andro tamin'ny nanao rock. Tsy hoe tsy tsaroako intsony izany fa tsaroako hoe nanao an'izany aho. Kanefa kosa tamin'io moment nandraisako an'i Jesosy io aho, tamin'ny fotoana fidiran'ny Fanahy Masina tato anatiko, dia nanomboka tsy nety tadidiko intsony ny parole an'io lehilahy io ary koa, ary koa, nety tsy tia nihira intsony aho. Nandeha ny fotoana, nandeha ny fotoana, ataoko hoe Ray volana teo aho tena tsy nankafy an'izany hira izany intsony aho. Ary gaga aho tena zaza tena gaga hoe fa ahoana ary? Za gaga tamin'ny tenako tao anatin'ilay izy. Satria na alefanao eo aza ilay hira dia tena tsy miditra ao anatiko intsony. Tsy manana ilay sensation hoe tia an'ilay izy ohatran'ny tamin'ny fotoan'andro intsony aho izany fa tena hoe tena hoe reko zavatra vaovao ny tao anatiko. Ary ohatra tsotra be, tsotra be, ny fiakanjoko taloha tena hafa mihitsy. Fa zao anaovako zao zavatra farany halako tamin'ny fotoan'andro. Même na nandeha nivavaka ary aho. Fa lasa tiako zao fiakanjoko zao amin'izao vaninandro zao. Tsy hoe nisy niteny ahy hoe manaova an'izao fa le Fanahy Masina ato anatiko mihitsy no ohatran'ny tia manao akanjo ohatran'izao anaovako zao. Tsy hoe ratsy ny akanjon'ny olona izay manao debraye no tiako tenenina fa kosa. Voninahitro anao, hanandra-peo aho hidera anao. Norosoa lehibe, misaotra anao. Miaiky ao, miaiky ao ny herinao. Miaiky anao, miaiky ny fahalebiazanao. Mahay ny zava-drehetra ianao, ankalazaina ny anaranao. Zany indrindra no hiderako anao. Zany indrindra no hiderako anao. Norosoa vitanao. Lehibe ka tsy hanaiky, misaotra anao. Miaiky ao, miaiky ao ny herinao. Miaiky anao, Lavalava ihany ny lalana naleha an. Za indray le olona le tsy tonga dia nanao fiderana hatramin'ny mbola kely fa za tena nandalo tao amin'ny sehatra ana hoe fampandihizana ohatra isika raha zay fila- mahalaza azy. Tao anatin'ny animation zany hoe mariage sy ny sisa ireny. Dia tao anatin'izay no nitomboako ny resaka hira, tao mihitsy aho izany no nanomboka nihira, tao mihitsy aho nanomboka nahita an'izany karazana hoe mozika izany an. Fa rehefa nisy amin'izay, tonga amin'izay ny fotoana hoy Jesosy hoe eto angamba no fotoana hisafidianana hoe hanohy ny dia ianao an sa hisafidy an hanompo ahy amin'ny alalan'ny hira dia dia teo no nandraisako fanapahan-kevitra hoe eny Jesosy a, raha nomenao talenta aho dia raha nomenao fahafahana afaka midera anao amin'ny alalan'ny hira dia aleo ampiasaiko hiderana anao ny hira. Mahereza daholo amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Jesosy niteny hoe, Jesosy izany tsy nampanantena mihitsy hoe tena milamina ny fiainana rehefa manaraka Azy e. Jesosy tsy miteny mihitsy hoe mandehana dia tena ho jolie foana ny fiainana fa hoy Jesosy ary hoe ety amin'izao tontolo izao no ahitana fahoriana hozy izy, izany hoe ety tsika izany mbola misy resaka hoe miady amin'ny fakam-panahy, miady amin'ny zavatra be dia be surtout ho ana tanora tena mbola be dia be fakam-panahy fa araka ilay teneniko teo e, Tsy tsika tsy afaky ny handresy rehefa tsy ao amin'i Jesosy e! Fa tena mitomoera ao amin'i Jesosy an! Tomoera tsara ao amin'i Jesosy anatin'izao jeunesse andalovana izao, tena lanio ao amin'i Jesosy fa araka ilay teneniko teo hoe ny hafarana dia tsy maintsy ao ihany. Tena na mihodina ankaviana na mihodina ankavanana, ao amin'i Jesosy foana ny hafarana dia mahereza amin'ny fanompoana an'Andriamanitra, ataovy izay azo atao ho an'i Jesosy an, tsy voatery mahay mihira be na hoe ao anaty groupe na hoe ahoana vao afaka manompo an'i Jesosy fa na amin'ny fiainana andavanandro ary dia manompoa an'i Jesosy dia mahereza foana fa Ao amin'i Jesosy ihany e! Tsy miala amin'i Jesosy hatramin'ny farany. Miarahaba an'i Miora dia faly miarahaba antsika rehetra mpanaraka ny fandaharana Stand Out. Sitraka no anarako a, mpihira ao amin'ny tarika Antsan'i Kristy. Ny finoako Anao Tompo no mampijoro ahy mba tsy ho voahozongozona mireo fakam-panahy. Finoako Anao Tompo ô, finoako Anao, finoako Anao no mampijoro ahy. Za manokana hatramin'ny mbola kely zany dia efa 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 tia mihira ary hatramin'ny fahakeliko mihitsiny aho dia efa tazana tao anatin'ilay fiderana. Mbola kely aho dia efa tany am-piangonana ampirain'ny pasteur-nay foana. Isaky ny fetin'ny ray, fetin'ny reny, krismasy dia manana anjara amin'izany foana aho. Dia taty aoriana nony lehibebe kely aho dia niditra STK, dia ao anatin'ny STK moa izany dia misy resaka fihirana koa. Dia tao anatin'ireny no nitomboko foana dia dia nisy ny antsan'i Kristy. Tsy dia hoe nisy zavatra hoe ngeza be fa. Fa zay ny lalana ny étape nolalovako zany tao amin'ny sehatry ny fiderana. Izay atao raha manao ny sitrapony ianao, Mampiky ny fitahiany anao, feno fifaliana ny andronao. Manokana a, hevitro hevitro ity a, araka ilay noteneniko teo a, tsika dia noharian'Andriamanitra mba ho fiderana Azy, dia tsy mamehy tsiny an'izay izay manao zavatra hafa fa le izy koa safidy e, le izy safidinao hoe, le izy koa sady safidy a no fandresen-dahatro manokana le izy a, dia za resy lahatra hoe za hidera an'Andriamanitra foana satria Andriamanitro tia anah, ny Andriamanitro tia anah dia Andriamanitro no mbola mahatozo anah dia za faly manana azy. Dia ny amin'ny zavatra rehetra nolalovako aza fa be dia be ny zavatra nosedraiko teo amin'ny fiainako a, fa hitako hoe mahafinaritra ny midera an'Andriamanitra. Hidera zao hioby, hioby ndao hidera an'i Jehovah. Amiko a, ny fiderana dia ianao izany voalohany indrindra mila tia an'i Jesosy. Mila tia an'i Jesosy, mila tena tia an'i Jesosy ny olona ny olona midera an'Andriamanitra. Izany hoe tsy mijery olona dia tsy mijery vola fa Jesosy. Dia izay no hafatra ho antsika hoe tsy misy tsara ohatran'ny midera an'Andriamanitra ary lanio ao anatin'ny fiderana ny fahatanoranao fa hiavaka ny hoavinao dia tahin'i Jesosy. Isan'andro isan'andro dia miantso ny Ray hoe nankaiza moa izay zanako izay. Isan'andro isan'andro ny famindram-pony Ianao anie ty tsy afaka am-po Fa ianao no tsy nety hoe andao vetivety F'izy anie nanomana fety Tsy hoe tsy nahalala tsy zanak'adala Fa ninianao nivoaka ny vala. Fa ianao tena tiany, tsy foiny, tsy ariany. Zany anie ny antony aviany. Fa raha ho avy ny andro hiverenanao, fety anie ny ao an-trano ao. Rahoviana ianao vao avy? Rahoviana ianao vao mba hody? Rahoviana fa ny Tompo efa sasatra miandry, miandry ny dadanao. Rahoviana ianao vao avy? Rahoviana ianao vao mba hody? Rahoviana fa ny Tompo efa sasatra miandry, miandry ny dadanao. Dia nalefany iray, lay tokany iray, Jesosy anie ilay izy hatrizay. Tonga izy hitady sy hamonjy ny very, fa raha mody ianao tsy mandeha irery. Fa ianao mila mino, Jesosy ilay iny, f'izy anie no lalany mino. Dia nalefany iray, lay tokany iray, Jesosy anie ilay izy hatrizay. Tonga izy hitady sy hamonjy ny very, fa raha mody ianao tsy mandeha irery. Fa raha ho avy ny andro hiverenanao, fety anie ny ao an-trano ao. Rahoviana ianao vao avy? Rahoviana ianao vao mba hody? Rahoviana fa ny Tompo efa sasatra miandry, miandry ny dadanao. Oh, rahoviana ianao vao avy? Rahoviana ianao vao mba hody? Rahoviana fa ny Tompo efa sasatra miandry, miandry ny dadanao. Rahoviana ianao vao avy? Rahoviana ianao vao mba hody? Rahoviana fa ny Tompo efa sasatra miandry, miandry ny dadanao. Rahoviana fa ny Tompo efa sasatra miandry, miandry ny dadanao. Rahoviana fa ny Tompo efa sasatra miandry.